Fanapakevitra zay miraisin'ny filoham-pirenena ny amin'ny sininy concours ville propre na fifaninanana tanàna madio zay nitohizana tao anatin'ny serasera tao anatin'ny conseil des ministres tamin'ny fahafitony volana mai lasa teo dia nisy fivirina zay notarian'ny gouvernoura Solitoerana eto amin'ny faritra Atsinanana niarahana tamin'ny fikambanana fiaviana rehetra manerana ny Toamasina ary ho toin'izany zao fanambarana sy fanentanana zay ataon'ny fikambanana rehetrarehetra solitenan'ny fikambanana avy amin'ny folo valo ambin'ny folo manerana ny Madagasikara zay mponiny ny Toamasina. Ny fikambanana rehetra zany dia manentana ny mponina rehetra eto Toamasina mba ho tonga hanao ny fanadiovana faobe ity tanànatsika ity ny Asabotsy fa 4 ny volana Mai 2024 manomboka amin'ny 9 maraina eo amin'ny fiangonana Saint Paul Mangarivotra. Io izao fanentanana zao dia atao mba tsy atokotrano mino antsika rehetra indrindra ny andraisana anjara satria zany fahadiovana zany dia ilaitsika ho amin'ny fahasalamana, ilaitsika ho amin'ny fikarakarana ny tanànatsika ary sika koa dia mihevitra fa mba ho mendrika an'izany hoe tanàna madio zany ary tsy hijanona amin'izao faninanana zao fotsiny fa tena ho tohizana le izy. Ka izany no anentananay fikambanana rehetra avy amin'ny foko maro samihafa eto Madagasikara moniny eto Toamasina mba ho tonga daholo isika rehetrarehetra tsy hakanavaka na avy any anatin'ny fokotany na avy any anaty fikambanana maro samihafa na avy any anatina orinasa sy ny sisa ho tonga maro dia maro eo amin'ny Saint Paul. Inona no entina amin'io? Mila mitondra kofafa sy gony hitaterana fako ary angady. Kofafa, gony, angady samy mba mitondra daholo isika ary eo indray isika no mametraka ny fandaminana rehetra amin'izay tokony atao sy ny lamina satria hoentsika ao anatin'ny fanabeazana koa le izy no hoentsika ao anatin'ny fandraisana andraikitra amin'ny maha-olo-pirenena. Ka alao hery tompo lasy tompo vavy entany ny zanatsika ao ray aman-drenisany, entany ny tanora, entany ny vehivavy sy ny sisa mba samy andalana zany fanadiovana zany zay ataontsika miaraka tsy hanavanana izy an'izy io, tsy misy antoko na frere na finoana na fiaviana fa isika rehetra zay mponiny eto Toamasina tsy misy hanavana zany no entanina andray anjara amin'io fanadiovana faobe zay atao eto Toamasina io. Ka dia makasitraka makatelina tompo lasy tompo vavy.